Ireo antony ireo no ilana ny faritra arovana mba ho amin'ny tombontsoan'ny besinimaro na tombontsoa iombonana. Ny faritra arovana dia tsy inona fa ireo valan-javaboaharim-pirenena sy ny valan-javaboahary. Torak'izay koa ireo tahiry manokana, ny tahirin-javaboahary, ireo tsangambato voajanahary na ireo endriky ny tanàna mirindra ka arovana. Ny faritra arovana an-tanety dia ireo toerana ahitana ala, ao ny ala mando izay hita amin'ny faritra atsinanana sy ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy, Torak'izay koa aty afovoan-tany. Misy koa ny ala maina na ny tsiloina izay hitantsika amin'ny faritra andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy. Torak'izay koa ny roranga. Ny faritra arovana mazàna dia voahodidina fefy maitso izay tantanan'ireo vondron'olona ifotony. Le zone humide zany ity baie d'Ambaro jiaby ity zany tafiditra agnatin'le zone humide, tafiditra agnatin'le faritra mando fa le délimitation misy zany ohatra ataontsika hoe zao de mifampita ato zany zao CLB Ankazomahity de ato CLB Antsatra de io zany efa misy délimitation napetraka hoe ty mampisaraka le CLB de efa misy karazagna hoe panneau apetaka mba ahafantaran'le olo satria mety tsy voatery le mponigny jiaby an-toeragna hahafantatra hoe ty zany faritry fehezin'le CLB aminay ty fa tsy maintsy asiagna le panneau d'indication ahafantarany hoe ty zany faritry tantanan'ny CLB nankiray. Ohatra koa zany atantsika hoe am'le zone de conservation de ametrahagna panneau asiagna peinture am'zay zany fantatra le olo fa rehefa mahita loko ohatran'izao de mahita panneau ohatran'izao de faritry arovagna igny de tsy azo idiragna igny. Inona no atao hoe importance économique an'ity De raha ny importance économique n'ity e, baie d'Ambaro ty e, de agnisan'ny raha amin'ny lafiny hazandrano, agnisan'ny voalohany eto Madagasikara amin'ny resaka hoe famokaragna le drakaka, de ohatran'izay koa makamba misy zany, de magnampy be le mponina an-toeragna, de maro be zany le asa hita, ao moa zany misy le mivelogno direct am'le hazandrano ohatra ny ataontsika ny mpanjono, ao zany le magnano fivelomagna de ohatra ataontsika mahita asa, de mahita asa ataontsika hoe ny mpagnangom-bokatra, ny mpanao trafic, de zay zany agnisan'ny maha hoe le potentiel économique ny baie d'Ambaro ty zany resaka fanagnan'le hazandrano. Ny faritra arovana an-dranomasina indray dia izay voafaritr'ireo ranomasina amorontsiraka. Torak'izay koa ireo haran-dranomasina, ny ala honko sy ny torapasika amin'ny faritra anjonoana izay miaraka aminy. Matetika ireo dia tafiditra na mifanila amin'ny fari-dranomasina tantanan'ny vondron'olona ifotony na ny lamina enti-mitantana ny morontsiraka an-dranomasina. 123 no faritra arovana misy eto Madagasikara. 101 no faritra arovana an-tanety. 22 ho an'ny faritra arovana an-dranomasina. Mirefy 346 246 7 tapitrisa hektara izay no fitambaran'ny velaran'ny faritra arovana an-tanety sy ny faritra arovana an-dranomasina miaraka amin'ireo rehetra anaty rano. 317 300206 tapitrisa hektara kosa izay no velaran'ny faritra arovana an-tanety. 229 70 301 tapitrisa izay indray no velaran'ny faritra arovana an-dranomasina sy ny anelanelan'ny tsondron-drano sy ny siton-drano, izany hoe 10,8% amin'ny lafitany ary 11,8% amin'ny ranomasina amorontsiraka. Zava-dehibe loatra araka izany ny faritra arovana, ka izay no mahatonga ireo manam-pahaizana eny anivon'ny oniversite manao fikarohana momba ny faritra arovana. Amin'ny alalan'ny tetikasa antsoina hoe tetikasa betsaka no iasan'ireo manam-pahaizana ireo. Io tetikasa betsaka io dia sehatra iarahan'ny mpikaroka malagasy sy vahiny miara-miasa, raha ny fanazavana izay nentin'ny Professeur Onimalala Andriamanampisoa, izy dia mpampianatra mpikaroka avy eto anivon'ny lalam-piofanana toekarena. Izany no nataony dia nandritry ny conférence nataon'izy ireo ho an'ny mpianatry ny université teto amin'ny Amphi 50G lalam-piofanana toekarena. Ny tetikasa betsaka zany dia tetikasa mpikarohana irahana amin'ny mpikaroka maromaro izay avy any ivelany sy mpikaroka eto Madagasikara, avy ao amin'ny Université d'Antananarivo, mention économie. Izy io dia entina hanaovana fanadihadiana zany hoe inona ny vokatry ny fisian'ny faritra arovana eo amin'ny fiarovana ny ala, na koa hoe inona ny vokatry ny fisian'ny faritra arovana amin'ny fiainan'ny olona andavanandro zany. Mais qui du coup ont un intérêt de pouvoir faire avancer un écosystème de recherche. Tamin'ny fandraisana anjara ny Florent Bedecarras, mpikaroka avy eo anivon'ny IRD na ny Institut de Recherche pour le Développement, nambarany fa ny tetikasa betsaka dia natao indrindra andrefesana ny fiantraikan'ny fisian'ny faritra arovana amin'ny tontolo iainana manodidina azy, na andrefesana ihany koa ny fiantraikany amin'ireo mponina manodidina azy. Mahomby sy mitondra vokatsoa tokoa ve ny faritra arovana? Talohan'ny taona 2003 no efa nisy ny faritra arovana. Izay no fanazavana nentin'i Florent Pidecaras teto amin'ity séminaire ity. Et donc on cherche non seulement à comprendre si les aires protégées ont un impact sur l'une de ces deux dimensions ou sur les deux, mais aussi et surtout quelles sont les raisons de cette efficacité ou du manque d'efficacité. Et on regarde aussi du coup comment est-ce que les aires protégées sont financées, comment est-ce qu'elles fonctionnent, comment s'organise leur gouvernance, qui prend les décisions, etc. Nous sommes encore à une étape préliminaire avec des résultats qui sont provisoires et qui vont évoluer. Mais ce dont on se rend compte, c'est qu'il ne semble pas extrêmement pertinent de chercher un impact global de l'ensemble des aires protégées parce qu'elles ont des impacts très différents les unes et les autres. On remarque qu'il y en a qui fonctionnent bien et qui parviennent efficacement à réduire la déforestation, à limiter les feux. Ou à améliorer les conditions de vie des populations environnantes, mais qu'il y en a aussi qui n'ont pas d'impact et voire certaines qui peuvent avoir des impacts adverses. Et donc on est en train d'essayer vraiment d'affiner ces calculs pour bien quantifier qu'est-ce qu'on a dans chacune des catégories et ensuite de comprendre pourquoi c'est le cas. Données réelles sur les aires protégées, par exemple. Pourquoi ces données restent-ils fermées? Ny ministeran'ny Tontolo iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy, amin'ny alalan'ny sampandraharaha misahana ny haitondra ny faritra arovana, izay no tompony andraikitra amin'ny faritra arovana, fa kosa ny oniversite sy ny IRD amin'ny alalan'ireo manam-pahaizana mpikaroka no mpiandraikitra ny tetikasa betsaka. Noho izay fiaraha-miasa izay no maheto ny lehibe ny sampandraharaha ny haitondra ny faritra arovana, Ramatoa Seheno Ramanantsoa. Nambarany fa efa misy vokatra azo raisina momba ny antontanisa sy ny antontan-kevitra momba ny faritra arovana izay misy eto Madagasikara taorian'izay fiforonan'izay. Rattaché aty amin'ny université an'Antananarivo ary ny projet betsaka dia miara-miasa akaiky amin'ny ministera ny Tontolo iainana sy Fandrosoana Lovainjafy, izay miantsehatra direct, miahy direct ihany koa ny momba ny faritra arovana eto Madagasikara. Araka izany, tao anatin'izay fiaraha-miasa izay dia efa nisy ireo vokatra azo tsapain-tanana. Anombohana amin'izany ny ahafahana mifanakalo, mizara ihany koa ireo antontan-kevitra, antontanisa momba ny faritra arovana. Iarahantsika mahalala fa tsy dia ahitana antsika loatra hoe aiza ny tena ahafahantsika mahita izany antontanisa, antontan-kevitra momba ny faritra arovana izany. Dia ao anatin'izay no vokatra anankiray azo tsapain-tanana hoe andao aloha isika hanao an'izay fizarana izay, aiza no ahitana ireo antontan-kevitra, antontanisa momba ny faritra arovana, ahoana na azahoan'ny tsirairay, na chercheur izy ireo, na mpianatra izy ireo, na mpiantsehatra ao anatin'ny fiarovana, na ny mpitantana faritra arovana, eny fa na dia ireo ao anatin'ny gouvernement ara izay mandray décision ihany koa, hoe ahoana ny hanatsarana ny fitantanana ny faritra arovana, aiza no ahitana izany antontanisa, antontan-kevitra izany. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny fampahafantarana ny olona hoe tao anatin'izay fisian'ny faritra arovana teto Madagasikara izay nanomboka ny taona 2000 hatramin'izao misy antsika izao, ohatrohatry ny ahoana ny évolution momba ireo faritra arovana ireo, ohatry ny ahoana ny fitombony araka superficie, ohatry ny ahoana ihany koa ny fitombony teo amin'ireo mpitantana, inona avy ny zavatra afaka hita, afaka zaraina momba an'ireny faritra arovana ireny. Tsy voatery mijanona fotsiny tsika amin'ny resaka hoe carte, tsy voatery mijanona tsika eo amin'ny resaka statistique, fa tena hoe ahoana ny tena fiantraikan'ireny faritra arovana ireny amin'ny andavanandro. Ny zavatra misy aloha zany, ireo le mponina izay mipetraka manodidina ny faritra arovana dia marina fa efa misy ny atao hoe fikambanana eny ifotony, fa misy ihany koa mafy be ny tsindry izay mahazo an'ireny faritra arovana ireny, dia manana foana izy ireo zany karazana hoe fakam-panahy ny mitsofoka any anatin'ilay faritra arovana, dia tsy afenina fa misy ny potika, tsy resahantsika intsony ny tsindry ateraky ny afo. Inona no zavatra misy amin'izao fotoana izao mikasika izay? Tao anatin'ny 6 taona izay ny ministeran'ny Tontolo iainana sy Fandrosoana Lovainjafy, tao anatin'ny fanatsarana ny haitondra ny faritra arovana, dia niezaka nanamafy bebe kokoa ny momba an'izay velon-tena mponina eny ifotony. Araka ny fantatritsika, rehefa noana ny kibo dia mivezivezy ny fanahy, dia tonga ihany koa ny fakam-panahy anima ao anatin'izay. Dia tao anatin'izay dia nisy ny baiko sy ny fiaraha-miasa ihany koa amin'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra, mpitantana ny faritra arovana rehetrarehetra, fa ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana, ankoatra ny fiarovana ilay faritra arovana, dia mila jerena manokana ihany koa izay velon-tenan'ny mponina eny ifotony. Izay dia ao anatin'ny manatanteraka anazy izao ny ministera. Maro ireo fitaleavana miandraikitra momba an'izany ary ao amin'ny ministera tokoa moa misy an'ilay direction générale momba ny développement durable izay tena mifototra ao anatin'izay velontenan'ny olona eny ifotony, fanatsarana ihany koa momba ny fiainan'ny olona eny ifotony. Izay dia irariana hoe rehefa vita ny projet betsaka dia raha antsika mahita eo hoe ohatry ny ahoana marina tokoa izay vokatra izay fanatsarana nataon'ny ministera niarahana tamin'ireo partenaire isan-tsokajin'izay ho afaka ho tsapaintsika tany iny izy amin'izay hoe ohatry ny ahoana ny nisy tao anatin'izay 5 taona izay. Somary miditra lalindalina kely amin'izay satria nisy fotoana ny fandaharana izay sahaniko zany dia efa nanao enquête tany amin'iny faritra Sofia iny dia niresaka mikasika ny tsindry mahazo ny mangrove. Ny olona zany dia mampiasa charbon mangrove, mampiasa ala honko, mampiasa honko zany ny olona ary tena tsara mihitsy izy io fa mahery be ary le izy. Inona no mesure zany raisinareo ministera zany eo amin'izay? Ary niresaka moa ianao teo hoe misy ny karazana hoe fomba atao hampaharitra ny fitantanana azy, fa ny zavatra misy dia tena mafy be mihitsy ny tsindry mahazo ny ala honko zany raha ny resahana, raha tonga ao Antsohihy. Rehefa tonga ao amin'ny abattoir ao mandeha nareo mankany fa hitanareo tsara mihitsy fa isan'andro isan'andro dia an-jatony, tsy ilazako hoe an'arivony ny gona charbon mivoaka avy any anaty ala honko any ary dia tena henjana dia henjana ilay izy. Inona izany no zavatra atao mahakasika an'izay? Amin'izao fotoana izao efa misy ny fandrafetana ny stratégie nationale momba ny charbon. Izany hoe efa tsapa dia efa rentsika tsirairay avy hoe manomboka mivitsy ny hazo anaovana charbon. Ny filantsika nefany mitombo foana. Efa misy izany izay fandrafetana izay, fijerena akaiky. Eo moa ny ministera manamafy an'ireny fampiasana charbon vert ireny. Eo ihany koa ny fampiasana sy ny fanentanana hampiasa gaz ohatra ho an'ny aty an-drenivohitra, izany hoe ezahana ahena mihitsy ny fampiasana andavanandro ny charbon. Mbola tsy vita izy io fa mety hoe eo amin'ny manasa-dalana isika izany izao fa irariana ho vita mandra-pahatonga ny faran'ity taona ity raha ela indrindra. Fa efa hita mihitsy ny hoe tena ilaintsika ilay izy. Ahoana ny ahafahantsika tsy mampiasa intsony an'ilay arina fandrehatra izay manimba ny tontolo iainana? Ahoana no ahafahana mampifandrindra an'izay besoin-tsika isan'andro izay nefany ihany koa hiarovantsika ny tontolo iainana? Dia efa misy tompon'andraikitra manao an'izay ny pitsopitso momba an'izay koa izy ireo ao anatin'izay. 2 taona izao no nisian'ny tetikasa betsaka. Manomboka efa hita taratra ny voka-pikarohana iarahan'ireo mpikaroka ahafahana mamoaka ny angom-baovao ara-tontolo iainana sy ny angom-baovao ara-toekarena amin'ny faritra arovana. I Docteur Razanakoto Thierry, mpahay toekarena, misehatra anatin'ny tetikasa betsaka no mitondra an'izay fanazavana izay. Ny tetikasa nanomboka tamin'ny volana martsa 2024 dia ankehitriny tsika mbola eo antenatenany, mbola ataontsika hoe tena eo antenatenany tanteraka izany, mbola tsy vita hatramin'ny farany akory ny tetikasa. Fa ankehitriny tsika manana vokatra vitsivitsy soritra efa azo zaraina ihany ary anisan'izay ny atrikasa anio ity. Mifototra amina zavatra telo lehibe aloha ny tena ifantohan'ny tetikasa. Ny fiantraikan'ny fametrahana toerana faritra arovana anankiray amin'ny fivoaran'ny afo. Manao ahoana koa io faritra arovana io mihoatra amin'ny fikajian'ny rohy javaboary ary manao ahoana io faritra arovana io rehefa mihoatra amin'ny fiveloman'ny velontenan'ny olona eny ifotony eny izany. Ankehitriny ny zavatra tsapa dia samihafa ny valiny hita aloha amin'ireo faritra arovana rehetra eran'i Madagasikara. Ny teknika hoentina ny asa, ny ataontsika hoe méthodologie moa izany, na kajim-panorona ve raha amin'ny teny malagasy, no entina ny hijerena ny hanaovana ny fanadihadiana dia misy ny fampiasana ny sary azo avy amin'ny satelita iray voalohany indrindra, izay ampiarahana amin'ny fanadihadiana eny ifotony, ahafahana mahita ny tena zava-misy marina izany. Hijerena hoe manao ahoana ny fivoarany. Ny vokatra telo fantatra ankehitriny, misy ny faritra arovana sasany azontsika lazaina hoe mandeha araka ny tokony hisy, tena mampihena, mikajy ilay tontolo iainana ao anatiny ary misy fiantraikany amin'ny izay tsy ataontsika hoe goavam-be akory amin'ny olona manodidina miasa manodidina anazy eo izany iray. Misy fihenan'ny afo ao anatiny fa misy ny sasany, faritra sasany, mihena ny afo ao anatiny fa ilay aty ivelany indray no lasa mitombo. Sarotra angamba raha avy hatrany dia hiteny amin'izao fotoana izao hatrany dia hiteny hoe toerana rehetra sy rehetra satria raisina iray manontolo goavam-be izy rehetra dia atambatra hatrany dia ny ara-tontolo ny faritra arovana rehetra eran'i Madagasikara tsy inona ohatra ny ampidirina no iasana amin'ilay sary satelita azo dia avy eo misy hidinana ifotony. Ny toerana nidinana ifotony teto mbola vitsivitsy ny tena dia mbola sarotra be raha avy hatrany dia izao hiteny hoe ary amin'ny anona tena misy fiantraikany ngeza be miha-potika foana fa maro tsika mahafantatra ohatra hoe Ankarafantsika tamin'ny herintaona izao nirehitra foana. Inona ny antony nampirehitra ny ankamaroan'ny tao Ankarafantsika nandritry ny taona lasa iny? Mety misy ara-politika ny filaza matetika, mety misy ny miteny hoe ah noho ny tsy fananan'ny mponina eny ifotony, fa ilay fanadihadiana ho entina ankehitriny izany ho entina manazava an'izay hazava kokoa amin'ny olona ary rehefa avy eo ho fitaovana ho entin'ny mpitantana sy ny mpanapa-kevitra mandray ny fomba fitantanana mendrika sy mifanitsy aminazy amin'izay izany rehefa avy eo, izay no tena tanjona anaovana an'ilay fanombanana. Fa ankehitriny aloha mbola tsy afaka milaza 100% isika hoe rehefa mametraka faritra arovana dia tena voaaro tanteraka 100% eo na potika daholo koa ny manodidina fa efa hita soritra hoe samy hafa arakaraka ny toerana sy ny zava-misy manodidina eo ny vokatra azo izany aloha ankehitriny izao. Mbola misy moa famelabelarana rehefa avy eo hanamafy sy hanindry kokoa mahakasika an'izay mihoatra amin'ireo efa niasana ankehitriny. Teny farany, hafatra azo ampitaina angambany ny fikarohana ara-tsiantifika dia manampy foana, manampy ny mpanapa-kevitra rehetra amin'izay hevitra tokony ho entiny ho raisiny hitondrana ny firenena indrindra indrindra, raha izay ny azo amintinana azy. Dia ny mpikaroka misehatra ao anatin'io amin'izay mankany amin'izay lalana izay foana izany ny mpikaroka rehetra hatramin'izay. Ankehitriny efa manomboka misy fiheverana sy fijerena ny vokatry ny mpikaroka, dia izay manantena hoe hitombo kokoa izay hevitra omena ny mpikaroka sy sehatra omena ny mpikaroka izay ahafahana maka fanapahan-kevitra mitombina sy marina mba hampandeha araka ny tokony ho izy ny vokatry ny fitantanana eto Madagasikara sy ny fampandrosoana izay dradradradraintsika isan'andro izany. Izay angamba ny anisan'ny hoe vokatra, anisan'ny hevitra tiana tiana hiampitaina e, hoe ireto izay mpikaroka dia afaka ampiasain'ny fanjakana sy ny governemanta rehetra izay. Hatramin'izay mantsy dia matetika famatsiam-bola avy any ivelany ny asanay. Fa ny fahaizanay mitovy foana, eto foana ihany, malagasy, fahaizana malagasy foana ilay ampiasaina, nefa ny any ivelany no tena misitraka anazy matetika, fa vonona hiara-hiasa sy handroso foana koa ny mpikaroka rehetra. Izay angamba no tena hafatra lehibe mba atsipinay mpikaroka avy eto Madagasikara na ny avy ao ministera, mpikaroka koa mantsy ry zareo dia afaka manao zavatra tsara sy mahitsy mankany amin'ny mety hitondra any amin'ilay fandrosoana. Ny faritra arovana moa dia manome tolotra ara-rohivoary ary manome ny tolotra ara-toekarena eo amin'ny toerana izay misy azy. Mbola ho resahantsika izay amin'ny fandaharana manaraka fa dia mametraka ny veloma finaritra tompokolahy sy tompokovavy amin'ny herinandro indray.